tansoa mividy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena zaza ho any rehetra. Merci toi am'ilay nettoie vaovao. Nettoie ny ty vera. Oay toa lasa misy volafotsy akindry le tsy inona izany ataoko amin'io Saki manana vaolana shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako Sleepy. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio Sleepy. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisan'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Le JD. Sanifère, le meilleur. Jovena, Miaraka, Barea. Jovena, source d'énergie. Ilma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mafa enina amby roapolo ny volana jolay taona 2024 miarahaba tompoko klasy tompoko vavy tonga soa atao anatin'ny logité ireto avy hatrany ny lohateny. Anatanteraka fanadiovana ny tsenam-panjakana ny fitondrana. Fa mbola mitana ny laharana faharoa Madagasikara amin'ny lalaon'ny nosy mitotaly 37 ireo medaly volamena azony. Nisokatra androany kosa ny salon maison et déco andiany fahenina. Asteroida iray antsoina hoe Psyche 40 no fantatra fa rakotra volamena amin'izao fotoana izao. Any ivelany dia mpitsoponenana avy any Libia anjatony tsy hita popoka rehefa nisedra olana teny andalana izy ireo. Fa mitsidika ny tokantranonao ihany koa tompoko klasy tompoko vavy ary dia asaina ianao anaraka ny Le JD hatramin'ny farany. Avy hatrany isika dia roso amin'ny votoantin'ny vaovao avy hatrany ary dia anaraka ny alainy. Fantatra fa anatanteraka fanadiovana ny tsenam-panjakana ny fitondrana. Nambatra ao anatin'ny filakevitry ny minisitra natao omaly fa isy ny fandraisana fepetra entitra sy fampiarana ny lalàna amin'ireo izay mitady tombony na angalatra amin'ny fanjakana ho ara-masoary ny fandanimbola mpanjakana ka ho aparitaka manerana nosy ny inspection générale de l'État. Ankoatra ny fanendrena mpiasam-panjakana ambony dia nisongadina tamin'ny filakevitry ny minisitra omaly anko ny mikasika ny fikajiana ny volam-panjakana. Voalaza fa tsy tokony isy ny kolikoly ary ny fandoavam-bola azona asa-panjakana. Voasoratra ao anatin'ny tatitry ny filakevitry ny minisitra fa mandeha ny antso ary tsy misy mahazo ny asa ampiandreketina raha tsy tafakatra any amin'ny 520 isanjato ireo orinasa manao tolo-barotra. Tsy maintsy isy ny fanaraha-maso akaiky ireo olona izay maka vola amin'ny fanjakana ilazana fa anatanterahana tetikasa hosaziana ny lalàna ireo tratra manao izany. Hojerena manokana ihany koa ireo mampitombo vidin'entana amin'ny fanjakana ary mitady tombo manokana amin'izany. Tsitsitsy ny fanjakana raha ny fanambarana trany. Ho apetraka ny atao hoe modernisation et moralisation de la gestion des affaires publiques nivon'ireo rafim-panjakana samihafa. Ankoatra io, hiparitaka manerana ny nosy ihany koa ny inspection générale de l'État mba ahafana manaraka maso akaiky ny fandaniam-bola rehetra ataon'ny rafim-panjakana samihafa. Eo amin'ny vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia anjakan'ny malagasy ary ny taranja atletisme sy ny fibatana ny fonjaby mandritra ity lalaon'ny nosy andiany fahafoly izay tanterahana any Maorisy ity. Eo amin'ny laharana faharoa hatrany no misy ny malagasy anefa ao anatin'izany mitoy ny ezaka ataon'ireo atleta ho fiarovana ny vonina Pirenena. Rodin no Menjanahary sy Zora Andriatsalama no mitondra amintsika ny andinindin'izay. Ao anatin'ny andro fahasivy amin'ny lalaon'ny nosy tanterahana any Maorisy androany zoma faha 20 volana Jolay 2024.
mitombo hatrany ny vokatra tsara azon'ny Madagasikara. Isan'izany ny taranja basketball sokajy lehilahy sy vehivavy izay samy tafita amin'ny lalao famaranana avokoa rehefa tavavoaka tamin'ny lalao manasa-dalana izay natrehana. Ho an'ny sokajy lehilahy dia nandresy an'i Maurice tamin'ny isa 2.20 noho ny 7.70 ny ekipam-pirenena malagasy. Tao amin'ny sokajy vehivavy kosa no lavin'ny Madagasikara tamin'ny isa mavesatra 7.20 noho ny 2.20 ry zareo Seychelles. Nahomby ihany koa ny taranja fototra atletisme. Norobain'ny Madagasikara medaly volamena tamin'ny sokajy relais 400 m/4 vehivavy. Teo amin'ny tenisy ambony latabatra lalaovin'ny olon-droa dia nosaloran'ny Madagasikara medaly volamena raha nandava Maurice tamin'ny seta 4-3 izy ireo ho an'ny sokajy lehilahy ary tamin'ny seta 4-2 ho an'ny sokajy vehivavy. Raha ampitso kosa no hiatrika ny lalao famaranana ireo mpilalao malagasy lehilahy sy vehivavy ho amin'ny taranja volleyball. Ny vehivavy malagasy ifandona Mauriciana mpampiantrano, ny lehilahy malagasy kosa ifampikatroka amin'izareo avy etsy amin'ny Nosy La Réunion. Fa vokatry ny lalaon'ny nosy izay hatrany fantatrary fa tafakatra 7.70 ny isan'ny medaly volamena azon'ny Madagasikara hatreto. Ny tombo iray ihany koa ny medaly volafotsy azontsika ka lasa 2.70. Misa 4.20 kosa ny medaly alimo izay nahatonga antsika hitana hatrany ny laharana faharoa vonjimaika. Mbola mitana ny laharana voalohany vonjimaika hatrany moa hatreto i Maurice mpampiatrano izay manana medaly volamena 2.20 ary fahatelo i La Réunion manana medaly volamena 2.20. Fa efatra kosa ny vondronosy Seychelles izay arahany Maldives Mayotte ary i Comores. Fa akatsika hatreo ny pejy fanatanjahantena fa hoaraintsika ao anatin'ny ID Sport ny andindininy ireny fa nanomboka androany salon Maison et Déco andiany fahenina ary aritra 3 andro izany. Tonga maro hatrany ary ireo olona tamin'ity androany ity ahitana ireo entana rehetra mikasika ny trano ao an-toerana ary tsy adino koa ny tombola izay azonina tany mirefy 300 metatra toradro fanazavana. Etsika tsy mandisy fanantenana izay fanao isa-taona eto amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina ny salon Maison et Déco. Ny tao-trano sy ny tontolo no hitanao ety an-toerana manomboka androany ka hatramin'ny alahady ho avy izao. Tonga maro sahady ireo olona tamin'ity andro voalohany ity. Jerijery fanaka izay zany, jerijery fanaka izay atao atokantrano dia mitondra fatana mitsitsy ity zany mba ampiasaina. Nanampy anay ny salon zany azahoana mahafantatra hoe arimy misy ny entana tahaka an'izao dia azahoana mijery an'izay. Nahazo contact be dia be ako anaovana devis ana fanaka sur mesure. Trano eva 100 mahery no anome fahafapo mandritra ny 3 andro anatanterahana ny salon Maison et Déco. Nisy azo hisafidianana tsara ato ahafahanao manaingo na nivelan'ny trano na ao anatiny. Eto amin'ny stand 36-37 misy anay ahitana canapé d'angle eto aminay dia misy table basse, misy décoration maro isan-karazany dia manentana antsika rehetra ho tonga fa misy fena ambidy be mihitsy ataon'ny Okada eto amin'ny salon Maison et Déco. Ny tena mampiavaka ny Okada zany dia afaka commande sur mesure ny olona amin'ny canapé d'angle dia afaka hoe raha manana modèle nareo dia afaka hoentina eto amin'ny Okada dia afaka ataon'ny Okada zay. Tsy diso anjara ihany koa ireo izay mitady fitaovana ao an-dakozia sy maro hafa. Misy fihenam-bidy goavana ho an'ireo entana ireo ary ato amin'ny salon Maison et Déco irery ihany. Izay ato amin'ny ABC Construction, ato amin'ny stand numéro 5-6 misy anay misy karazan-javatra be dia be ato, misy accessoirena déco, cuisine, misy coin salon kely koa ato aminay, misy fihenam-bidy hatramin'ny 10% dia misy promotion be dia be fa manasa anareo hitsidika ny stand 5 et 6. Tsy adino koa etsakila ny tombola goavana izay azona tany mirefy 300 metatra toradro ety amin'ny salon irery ihany no ahafahanao mividy ny tapakila andraisana anjara amin'ny vidiny iray alina ariary. Dia aza tonoina ilay tombola amin'ny vidiny 5,000 ariary satria efa betsaka ihany koa ireo nanjifa ny tapakila dia mba anjaranao indray manjifa sao dia taraiky dia tonga maro. 3,000 ariary ny vididirana amin'izany asaina ho tonga nyty etsika ity daholo na ireo vao mieritreritra ny olona trano na izay mila fanampanazavana fotsiny eo amin'izay sehatra izay. Ny salon ataon'zareo koa dia manasalao
Iny vaovao iny fa iseny vetivety atao anatin'ny reto dokam-barotra ireto aloha isika avy eo miverina ao anatin'ny actu. Somatsara ato anatin'ny logité no amin'izao fotoana izao anoho ny vaovao isika dia hoany mahajanga avy hatrany satria dia mbola mandeha ary amin'izao fotoana izao ny fikarohana ilay tovovavy teratany Britanika nitsambikina avy teny ambony fiaramanidina ho Malmaraina teo amin'ny 520 kilometatra ny ala ny Anjanjavy. Ao amin'ireny ranony Mahajamba no ifatoan'ny fikarohana izay andraketany Gendarmerie Pirenena ao Mahajanga amin'izao fotoana izao. Andrasana ny akon'ny fanadihadiana sy ny fikarohana ataon'izy ireo tsy mbola nahazoana vaovao mikasika ity trangy ity kosa ny avy eo anivon'ny masovon'ny Grande-Bretagne eto amintsika. Fantatra fa vehivavy 30 taona ilay Britanika voalaza fa nitsambikina avy teny ambony fiaramanidina ho Malmaraina teo amin'ny 520 kilometatra ny ala ny Anjajavy. Mbola mandeha amin'izao fotoana ny fikarohana teratany Britanika io ao amin'ny renirano ny Mahajamba. Isan'ireo miandraikitra ny fikarohana any an-toerana ny avy eo anivon'ny Gendarmerie Pirenena. Efa noenoina nanaovana fakanam-bavana ilay mpanamory ny fiaramanidina sy ilay mpizahatany iray tafajana tao anaty fiaramanidina. Raha nambaran'ny commandant de compagnie frontalière ao Mahajanga ny lieutenant Tombosoa Fenoanjara dia fantatra fa narary ilay tovovavy teratany Britanika io ary tsy misy fanafa n'ilay aretiny ka io no isan'ny nahatonga azy namono tena nitsambikina avy teny ambony ilay fiaramanidina. Tsy aivina fa avy any Anjajavy hiazo ny Mahajanga hiakatra ty Antananarivo ny dian'izy ireo noho izao tradoza izao. Mariana fa fiaramanidina manokana ny orinasa MTA mitondra ny laharana 682 5R tsipika MBE ity nandehanan'izy ireo ity. Tsy mbola nahazoana vaovao mikasika ity trangy ity kosa hatreto ny avy anivon'ny masovon'ny Grande-Bretagne eto Madagasikara. Fananao tatitry ny asa vitany tao anatin'ny herintaona mahery ny filakevitry ny fampihavanana malagasy tamin'ity androany ity. Azo lazaina ho tsara ny vokatra raha nambaran'ny filohan'ny filakevitry ny fampihavanana malagasy na dia teo aza ireo lesoka ireo tanjon'izy ireo amin'ny efa taona ho avy kosa ny anatsara kokoa ny ezaka anisany nisongadina tamin'ny taom-piasana voalohany ny nahazoana mpano politika efatra famitsorakeloka ny andindiny ary eo amin'ny sariny Dodara Janjato. Tanjon'ny filakevitry ny fampihavanana malagasy ny malagasy mihavana vahoaka milamina ary firenena mandroso. Apetraka izy ireo vandondrara ny ampirainy malagasy tsy tokony hisy intsony ny disadisa raha ny voalaza tao anatin'ny herintaona nipetrahana nisy ireo asany nahafa-pony komity ary nisy ireo asa izay mbola izan'izy ireo atsaraina. Anisan'ny asa goavana no lalovan'ny CFM nandritry ny fotoana niasany ny fitokonana nataon'ireo solombavam-bahoaka sy ny fitaom-pifidianana. Ny zava-dehibe tsapa tamin'izany dia mangetaheta ny sian'ny fampihavanana ka hiara-mientana ho amin'ny fampandrosoana ny malagasy. Arak'izany dia mamaky ny hetaheta ny hetaheta ny malagasy ny fisian'ity rafim-panjakana CFM ity satria mandray anjara fely amin'ny fandaminana ny korotana sy ny fanasitranana ny ratra nateraka ny crise politika izay nifanesy teto amintsika. Tao anatin'ny fitaom-piasana voalohany dia 7 ireo gadra politika no nangataka famitsorakeloka saingy efatra ihany nahazo izany. Nambaran'ny filohan'ny CFM fa tsy ny olon-drehetra mangataka izany. Ety anivon'ny CFM no mahazo famitsorakeloka fa ireo izay hita fa mendrika izany aoriany ny fanadihadiana atao. Dia manao fanadihadiana zahay ary sady mangataka ny hevitra na avis moa ny filazana azy avis juridika any amin'izareo amin'ny Cour suprême satria misy ireo fandikan-dalàna na heloka tsy azo omena famitsorakeloka. Tsika nanao niratifie ny statut de Rome ao anatin'izany ny génocide ao anatin'izany ny fanaosehosena ny zon'olombelona maro izy ireo voatanisa ao tsy azo omena famitsorakeloka ka noho izany tsy fiafena na fialokalofany tsy maty manota ny ato amin'ny CFM ka hanao famitsorakeloka. Zay ny mahatonga anay manao fanadihadiana lalina satria mety le olona nge mety auteur victime noho ny zavatra nataony no na victime azy. Marina fa anisan'ny hitakin'ny fitondrana amin'ity rafim-panjakana ity isataona ny fanaovana tatitry ny asa vita sy ny fanomezana tolo-kevitra momba ny raharaham-pirenena.
androany no nanatanterahana izany ary nanatrika izany avokoa ny solotenan'ny fiadidinan'ny repoblika solotenan'ny premier ministre ny filohan'ny antenimieran-doolona olom-panjakana maro ary ireo ray aman-dreny ara-drazana sy ara-panahy izay manao ny fampihavanana amin'ny fomban'izy ireo ihany koa. Fa mila miomana sy mitandrina amin'ny fanafiana avy any ivelany kosa isika eto Madagasikara. Ankoatra ny eny amin'ny fahadiseranana dia varavarana afana miditra eto Madagasikara ihany koa ny eny amin'ny seranana mpiara-manidina mila hatsaraina noho izany ireo fitaovana mpanosivana eny an-toerana. Fitaovana ahafahana mahita radioactivité indray no azon'ny seranana mpiara-manidina Ivato izay anampy amin'ny fizavana eny an-toerana nanao ny fanadihadiana mikasika izay indrindra feno aja arianina sy kasambola malana. Voafetra ny akora afaka sivan'ireo fitaovana mpanao izany eny amin'ny seranana mpiara-manidina iraisam-pirenena Ivato. Ho an'ny seranana Tsambony Tomasina nefa efa afaka manara-maso ny fisihana radioactivité ny fitaovana misy any iadina amin'ny asa fampiororona. Anatin'ny mission de la douane ny sécurisation ny citoyen ary ny radioactivité ny risque ny radioactivité ohatra ny resan'ny DGT dia miaro ny vahoaka amin'izay koa ny asan'ny douane sisy tanjany no arovana. Raha mahafantatra atsika na ny sakafo hoanina raha maka certificat de consommabilité et de radioactivité ho jerena zany hoe sao de radioactif io. Ho fanatsarana ny fandriam-pahalemana sy ampivoarana ny seranana mpiara-manidina nahazo fitaovana vaovao ny fahadiseranana malagasy. Fitaovana ary fomba ho ampiasaina ao amin'ny seranana mpiara-manidina Ivato. Le fitaovana zany amin'ny ankapobeny zany dia détecteur portable. Zany hoe afaka midétecter ny rayonnement radioactif dia misy logiciel miaraka aminy afana mianalyser les données zany. Ty zany ty fitaovana vanity zany no mameno ny banque zany amin'le contrôle aux frontières. Ty zany savaranando natomboka amin'ny aéroport d'Ivato le fametrahana ny contrôle en matière de radioactivité fa tsy azo atao mihitsy zany ny mitondra source radioactive anaty posy nefa zay no somary mbola tsy nisy zany hatramin'izay. Mitokana 5,3 euro izy ireo izany hoe manodidina ny 400 tapitrisa ariary eo. Fiara-miasa tamina fikambanana iraisam-pirenena solon'ny ivotoeram-pirenen'ny siansa sy ny teknika nukleary na ny INSTN tena no nahafana azy ireo fitaovana vaovao ireo. Fantatra fa astéroïde iray antsoina hoe Psyche 16 no fantatra fa rakotra volamena amin'izao fotoana izao. Tamin'ny taonjato fahasivy ambin'ny folo tany ho any ary no hitan'ireo manam-pahaizana io astéroïde io saingy tsy mbola voafaritra mazava izany. Efa mikasa ny trandraka izany NASA amin'ny taona 2020 heverina ampiroborobo ny toe-karena eo amin'izao tontolo izao ny fananana izany raha araka ny fanambaran'ny astrologue iray. 900 kilometatra misava ivony ity astéroïde voalaza fa rakotra rena sarobidy ity ka nisany maro anisan'izany ny volamena. Maro karazana ary matetika atahorana ny kasoany astéroïde amin'ny tany saingy hafa kely kosa ity iray ity. Raha araka ny fanazavana voaray avy amin'ireo manam-pahaizana mikasika izany dia amina miliara maro ny volamena hita ao amin'io astéroïde io izay heverina hitondra fivoarana goavana eo amin'ny toe-karena izao tontolo izao. Ny valeur an'izany zavatra any 2 milliards et 2 milliards de dollars dia raha izay no hoe ahazon'zareo satria zao efa manomboka misaina ny olona hoe ahoana ny anaovana exploiter n'io zavatra io surtout que ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao dia fantatra fa atratra havitan'izany zavatra kaikely zany dia hoe tsy maintsy envisager zany za zavatra ohatrohatran'izay fa dia zay zany ny zavatra miandry dans un futur assez proche. Ny taona 2019 no efa fantatra ny fisian'io astéroïde volamena io saingy tsy mbola voafaritra hoe misy volamena izany. Ny taona 2020 kosa no fantatra fa andefa manam-pahaizana eny ny NASA ka ny taona 2020 no anaingy izy ireo. Azo atao tsara mihitsiny azo atao miatireana izy misy fomba maro ny zavatra tenenina foana aloha mikasika an'ireny astéroïde ireny dia ny accident mety
mety ho créen'ireny satria reny ko manodidina masoandro ohatran'izao midodina manodidina masoandro salam planète rehetra ny astéroïde dia raha ohatra ka mifanena ny orbitin'ireny dia accident be. Ny taona 2024 efa misy astéroïde nilatsaka ary nandoro trano tany Benenitra teto Madagasikara sy mbola misy kosa hatreto astéroïde lehibe ahina ifandona amin'ny tany raha araka ny taritr'ireo manam-pahaizana mikasika izay hatrany. Fanadihadiana dokavarotra kosa dia notokanana ny tobin-tsolika vaovao faharoa amby fitopolo ny échelle. Ao an-tampon-tanànan'ny Mahitsy no misy azy ary manamorona ny lalam-pirenena faha-efatra ho afa-pasahiranana amin'izay araka izany ny mponina any atoerana satria efa nandritry ny 10 taona no mijaly amin'izay resaka solika izay. Mivanilana amin'ny resaka solika nampijaly ny komini Mahitsy nandritra ny 10 taona notokanana ny tobin-tsolika vaovao faharoa amby fitopolo ny échelle eto an-tampon-tanànan'ny Mahitsy manamorona ny lalam-pirenena faha-efatra. C'est d'autant plus un plaisir que ce soit à Maïs. J'ai appris aujourd'hui que c'est l'équivalent du mot droit. Et c'est très significatif. Vivons avec la marque Shell et le développement à Madagascar. J'espère qu'on sera sur le droit chemin de développement tout en étant très attaché à nos valeurs, spécialement de citoyenneté responsable. Fanambon'ny Shell ny anome fahafaham-pony mpanjifa amin'ny alalan'ny fikajiana ny tolotra omeny izy ireo. Tsy eo amin'ny solika ihany fa misy ihany koa moa zany ny botika, ny menaka izay azon'ny mpanjifa raisina eto amin'ny station Shell Mahitsy. Misehatra amin'ny fandrarana ny ankamaroan'ny mponina eto Mahitsy ka sady ho afa-pasahiranana izy ireo manomboka izao no hivoatra ny tanàna vokatry ny fisian'ny tobin-tsolika dia iny vaovao dokavarotra iny ihany koa tompolasy tompovavy no mampitatsika amin'ny maresaka iraisam-pirenena. Mpitsoponenana avy any Libia anjatony any tsy hita popoka rehefa nisedra olana teny an-dalana ny sambo izay nitondra azy ireo. Mangataka fanampiana avy amin'izay afaka mijery azy ireo araka izany ireo voavitra tao anatiny ny loza iny tsy mbola misy kosa hatreto ny vahaolana avy amin'ny firenena mikambana amahana ny olana sedrainy Libia sy ny mpitsoponenana any antoerana. Libia ny alarobia teo ireo mpitsoponenana manodidina ny 300 isa. Samoray no nitondra azy ireo izay nivadika rehefa niala lavidavitra ny Libia. Zato mahery no tsy hita popoka. Manodidina ny 50 ireo vovonja ny mpiambina ranomasina. Nafindra vonjamaika eto amin'ny tanàna antsoina hoe Ramsa izy ireo mandra-pahita izay vahaolana maharitra. Mpitsoponenana avy any amin'ny firenena telo dia i Palestina, Eritrea ary Soudan ireto Tradoza ireto. Tsy hita ny zanako 7 taona. Tsy mba mijery na miantra anay mihitsy ny firenena mikambana. Et mourir là-bas. No one can help us. Tsy mba nisy niantra izahay, tena mafy izao manjo izao. Mila fanampiana izahay. Nous avons besoin d'aide. Tsy ahivina fa efa namoaka didy ampidirana amponja ireo mpitsoponena ny Libia. Fanapahakevitra izay nambara ny firenena mikambana fa fanaovana tsinotsinona ny zon'olombelona. Ny vahaolana dia ny fampitomboana ny isan'ireo samby mpamonjy voly ao amin'ny ranomasina Mediterranée. Tokony avoaka avokoa ireo mpitsoponenana gadrena ao Libia amin'izao fotoana. Mila fanohanana avy amin'ny firenena rehetra amindranareo olona ireo any amin'ny toerana azo antoka. Février 2017, l'Union européenne. Tamin'ny taona 7 efa nisy fifanarana nataon'ny Libia sy ny vondrona Eoropeanina. Fantatra fa matsy volona amin'ny ampahany iarovana ny Libia amin'ireo mpitsoponenana ny vondrona Eoropeanina tamin'izany fotoana. Araka ny fanamby vaovao iray nefa dia hevitra ambadika isakanana ireo mpifindra monina sy mpitsoponenana tsy ho any Eropa izany. Ankehitriny miantso firaisan-kina amin'ireo firenena Eoropeanina ny La Frantsa hitadiavam-bahaolana amin'ireo mpitsoponenana. Any ivelany hatrany dia nolavy ny vondrona Eoropeana ny fitakiana nataony Boris Johnson, Prime Ministre Britannique. Fitakiana ny analana ireo mpitandro ny filaminana hiaro ny sistan'ny Irlande no nataony izay mendrika fitiavan-tena ho ny vondrona Eoropeana noho izany dia tsy maintsy hisitaka ny vondrona Eoropeana i Royaume-Uni. Fanadihadiana mikasika izay ary avy hatrany. Andro voalohany tantanan'i Boris Johnson nanila raha-mpanjakana Britanika miamafy sady ny fifandonana amin'ireo manodidina. Raha Brexit nitaky tamin'ny vondrona Eoropeanina ny analana ireo mpiandry ny sistan'ny Irlande ity Prime Ministre vaovao Britanika ity.
tsy azo ekena velively nefa izany hoy ny mpitondra tenin'ny vondrona européanna Michel Barnier. Nanamafy ny filohan'ny komisiona européanna fa ny fisitahany Royaume-Uni amin'ny vondrona européanna ny vahaolana. Rehefa izay ny fanapahan-keviny dia tsy hisy fifampirarahana ho atao amin'ny Britanika intsony hoy izy. Tsy azo tapahana ny fifandraisan'ny vondrona européanna sy Irlande. Pirofo ny fiara-miasa ny fametrahana ireo mpitandro ny filaminana iary ny sistaniny. Raha izany no alana indray tsy hisy fanampiana azo atao intsony. Tsy hisy fifanakalozana malalaka azo atao eto raha tsy mahay mamahaolana isika. Efa nilaza imbetsaka i Boris Johnson fa hisitaka ny vondrona européanna amin'ny faran'ny volana oktobra ho avy izao. Mandahatsy ianao ireo fanivana araka ny fifanarahana efa nifanekena izy ireo. Raha izany misy dia tsy maintsy hisitaka ny vondrona européanna isika ary tsy hisy fifanarahana ho atao intsony na dia efa voarakitra amin'ny andininy fahadimapolo azy izany. De l'article 50. Le Royaume-Uni est mieux préparé à cette situation que beaucoup ne le pensent. Ekena hoe sarotsarotra izany anefa tsy maintsy miomana isika. Ao anatin'io 7 andro sisio ho ampitomboana avroeny ny ezaka efa natao mba tsy hisy ny fanelingelenana intsony eo amin'ny fiainam-pirenena. Possible dans notre vie nationale. Etsy ankilany namory vahoaka teo amin'ny kianjan'ny parlemanta ihany koa ny tompona ndraikim-panjakana britanika iray. Mijoro anohitra ny fanapahan-kevitry Boris Johnson izy sy ireo mpiaradia aminy. Dia izay ary ny tapany voalohany reto indray koa sary no miandry anao ao anatin'izay tapany faharoa ato anatin'ny LGD. Ankizivavy 5 taona no entina amintsika ao anatin'ny SOS amin'ity androany ity. Karazana fanatanjahantena hitany amin'ny lalaon'ny nosy nanontaniana ireo sendra ny fandraisam-pony LGD. Natiny hafakely kosa indray ho tanterahana tany Copenhague renivohitry Danemark ny kongresin'ny Dadabe Noely tamin'ity taona ity. Izay indray ny zanam-pandarana ho jerentsika aoriana ireto dokam-barotra manaraka ireto.